Encore FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fifanarahana tany amin'ny Villa Soa. Nosoratany ny Tsiaro. Aliva. Arivony, Oloravaka, Lily. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro voalohany. Allô? Allô? Johnny ihany akia. Oui, ahoana akia Malala? Ah, saika nitany fandaharam-potoana-ndry amin'ilay tsangatsangana ka. Andeha any ve ndry? Za hoa tsy handeha amin'izany fa matahotra an'i Alexia aho ka. Otry! Fa maninona? Ahoana raha ho fantany ihany ny fiarahantsika? Dia misaraka izany izay dia ny antsika indray no tohizana ko. Fa Johnny ve adala e? Humm, aleo aho hijanona ka. Ka tsy mety amiko kosa aloha izany e. Andao moa hiaraka aminay e! Tsy izay irery anie no handeha any fa i Vanessa naman'i Alexia sy Tony ilay namako iny koa e! Humm, ay ve e! Eny ary e! Aleo aloha dinihako dia hita eo. Ok ary! Manantena ny handehanan-dry aho a! Dia eritrereto tsara fa efa akaiky dia akaiky ilay sabotsy andehanana. Ok chérie a! Mazotoa ry lahy e! Bisous mamy be, dia tiako be elah. Eny ary ô! Johnny, fa iza izany miresaka aminao izany? Oay, Alexia. Taitra koa aho a! Aza hitako ka re an'ilay resaka i Laura teo. Ry Johnny a! Miresaka aminao anie aho e! A! Azafady akia fa variana kely aho. Laura akia ilay teo a! Hiaraka amintsika ihany koa hono izy ilay handeha amin'ny sabotsy. Hay! Mahafinaritra kosa izany ko! Efa niteny mantsy izy hoe tsy ho afaka. Ry Vanessa no efa nanamafy fa hoe handeha izy Daniel olon-tiany. Hay! Tsara kosa izany ka. Humm. Dia mba asaivo mitondra ny azy koa Laura e! Dia amin'izay samy mba couple daholo isika no mandeha. Sa tsy ho any koa i Anifombadin'i Tony? Eny e! Mety handeha ka. Sipa kely be fiantana iny ve hasaraka an'i Lery? Vao nifanena tamiko teo ry zareo fa tsy niteny. Mety elah angamba no ilazany ny heviny. Hay! Aleo rehefa avy eo antsoiko izy e! Ok, mety izany. Eny akia. Aleo fa ho teneniko koa Laura. Fa ahoana tokoa aloha ilay fandaharam-potoanantsika amin'io e? Efa niantso an'ilay olona hivantanantsika iny ve ndry? Ie, efa nantsoiko ilay numéro hitanay sy Laura tamin'ny Facebook iny. Ilay hoe Villa Soa iny ihany izany? Eny letsy a! Aleo iny ihany fa iny milay be ka! Sady efa nalefa mail tamiko koa ary ny tari-dalana manoro ilay lalana mankany ko! Sabotsy ihany no lazaiko tamin zareo. Tsara kosa akia izany ko. Samia milaza amin'ireo namantsika ary e. Fa aleo aloha haka ranom-boankazo kely aho hosotrointsika sy elah eto fa tsy ohatry ny mafana be izany andro izany. Eny tokoa. Mandehana dia mba asio zavatra ho tsakotsakoina akia. Lasa ary aho aloha e. Ah, tonga ihany k'ity ilay fotoana andehanantsika ry Johnny a. Efa tsy nahandry an'ity fotoana ity mihitsy aho. Hita hoa, ary mba efa amin'ny firy aloha izao e? Laura toa mbola tsy tonga ihany hatramin'izao. Ka sao dia mba tsy ho avy ary izy e? Efa amin'ny folo izao ko. Mbola lavitra ange ny lalantsika e! Vanessa sy Daniel ary efa adiny iray talohan'ny nahatongavantsika no teo. Na nipetrahantsika efatra tato anaty fiara ry zay efa ho adiny roa. Aiza koa e! Ka mba marina izany ko! Eny e! Jereo anie ry Tony raha tsy efa mivoaka sy miditra ao anaty fiara ao fotsiny sisa e! Tena efa mba ela kosa anie izay ry zareo no teo e! Raha ny fotoana nijanonana teto kosa ve tsy efa tokony tonga ohatr'izay? Ka izay indrindra mantsy ko! Olona iray kosa ve no nandrasantsika teto ko! Tena mety tsy handeha angamba izy fa velomy ny fiara dia ndao tsika hiala ka! Dia ho sanatria tsy ho avy tokoa ve Laura? Johnny a! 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 Andao handeha fa izy ve efa sady maningana tsy mba manana ankizy no mbola tara be ihany koa! Mahasorena mihitsy ka! Sady tsy haiko rehefa tonga eo na hanondrana anao inona indray. Andraso aloha hoe fa tsy hisy ve ity tovovavy manao jogging manga mivimbina sakaosy manantona ity e? Ah, eny marina. Tena izy mihitsy iny. Hum! Sady jereo ange fa mbola lozana midoladola indray e! Tena tsy mba mahalala maika mihitsy ka! Hay e! Ndry koa izany e! Haingana rangahy ry mpanjaka vavy fa ianao nge sisa ny andrasan'ny vahoaka eto e! Mba manginy ndry ka! Azafady ry zareo fa tena mbola nitady sase aho fa tena tsy mahazaka fiara mantsy rehefa mandeha voyage ohatran'io. Io ary ilay efa noteneniko anareo teo fa tsy maintsy maningana foana io. Marina re ry Alex a! Izy ary izany efa tsy mahazaka mandeha lavitra ko! Ka tokony hijanona ange izy raha izany e! Humm, ka za ange ry reto. Tsy misy mijanona izany eo fa andao handeha. Somary sokafy fotsiny io varavaram-pitaratry ny fiara io dia tsy maninona re ry Laura a! Ary andao amin'izay handeha fa ry Vanessa efa manome toromarika hoe hanainga e! Andao ary dia aza mimenomenona intsony ry ry Alex a! Midira. Ny Haja Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage indrindra moa fa ireo tompona fiara eny na chauffeur aza dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto ny alakamisy 30 avril sy zoma premier mai ny théorie ary ny sabotsy 2 mai kosa ny pratique. Saram-piofanana, 180 mille ariary. Ny toerana ao amin'ny cafetaria ny Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny fiofana rehetra. Téléphone, 0 38 65 740 00, 0 38 65 740 00 na ny 0 33 65 740 00, 0 33 65 740 00. Eh eh, mivarotra appareil diag ihany koa izay ha. Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa, ny Antsirabe, 7, 8, 9 mai. Ho an'i Toliara, 14, 15, 16 mai. Ho an'i Fianarantsoa kosa, 21, 22, 23 mai ho avy izao. Eh! Efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Jifao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io amin'izay ry le akama nandrasanao! Tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro! Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana! Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova! Manan-kery 24 ora! Doublé ny data fa tsy izay fotsiny! Promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect! Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money rehefa misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxis na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra atao amin'ny fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandoto ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Johnny a! Ohatry ny nijanona kely tetsy aloha tetsy ange ry Tony teo e! Ndao koa isika mba hijanona kely fa misy mpivarotra kay eo. Ndao ary e! Ianao ity moa izany dia izay ataon'ny olona foana ihany no tsy maintsy mba atao e! Merci! Ianao ity koa an! maintsy mahita lazaina amin'izay teneniko foana koa ve izany e? Hum, aza miady ry reto fa mety izany a! Na za koa ary ohatry ny mba hanampy sachet kely io fa ohatran'ny tsy ampy ilay novidiako teo ko. Ndry koa anie tena mandoa foana ka aiza ireny no ampy e! Sady miavaka foana ndry. Ny an'olona ny sakafo no vidiana ny an-dry kosa chasse ve kiko? Gôky eo ny vavonin-dry fa dia aloavy eo foana. Io indray nareo a! Sahala amin'ireny mpirafy vavy vao nifankahita ireny. Fandramatra foana. Hita fa mpirafy vavy izay ko mbola mody manatsafa ihany koa ity Johnny. Andao koa hidina fa tsy mamorona eo ka. Tsara ery kosa izany sandwich izany a. Nenaha aloha ilay steak no tena tiako be. Tena voa mafy mihitsy aloha izay tsy mihinana e. Hanomboka indray ianao efa hitarika ady amin'i Laura a. Ko ny hadalany ny azy no te ho vegan eo ko. Sakafo matsiro be izany ve dia tsy hohanina. Hohano ny sakafonao dia mangina fa tsy be vava eo e. Eo akia fa rehefa tonga isika dia hanamboarana sakafo mety amin-dry indray ry Laura a. Aza tezitra amin'ny tenin'i Alex. Isan'ny vavany efa indry ihany. Hum, tsy maninona izany fa mazotoa nareo misakafo e. Hum, ny ahy aloha hohaniko mihitsy fa tsy niady tamiko io ka. Tena azafady re ry Laura a! Teo koa tsy mba nahita sakafo tsy vita tamin'ny hena mihitsy tsinona tsika. Ee, efa hoe tsy maninona hoa fa Johnny koa izany. Zay dia manambitamby ery ilay be loha be ity. Inona koa izao no mahatezitra amin'izany e? Sa saro-piaro? Shh! Hiala pitsana kely sady farofy kely koa ve ny andeha hatoka saro-piaro an! Sady efa teo ny niala! Eish! Eo indray ilay mandrangotr'olona. Ny lalana jerena ka! Sao dia hanao accident eo koa. Aza miteniteny foana ka! Haniny aminy. Humm mba ok ze ry reto a! Eto ve ilay toerana ry Alexia fa toa mijanona ry Tony? Eny marina. Raha araka ity voalazan'ny fanolora lalana ity aloha dia tena eto mihitsy ilay toerana e. Ha! Tonga izany tsika ko! Ary toa mangingina be anie izy izany e! Sady toa tsy mba misy na dia tamingan'olona mandehandeha mihitsy aty. Ka tsy izany ve no tsara e! Mba milamindamina, tsy mba tsisy mpanelingelina. Marina mihitsy izany. Za aloha reto hivoaka fa tena efa tsy azoko mihitsy ny aiko ato ka. Aleo tokoa aloha mivoaka daholo e. Ndao hanantona an'izy roa ery fa io misy ramatoa miresaka amin'izy ireo. Sady io kay ilay soratra hoe Vilasoa. Eh, tena tonga isika ry reto a! Fa tsy io ve izany ny tompon'ity trano ity e? Andao eny dia ho hita eo e! Ohatran'ny tsy azoazoko ka. Andao re fa maninona? Humm! Toa ohatran'ny ramatoa hafahafa izany ity izy ko! Tsy arak'ilay eritreritro mihitsy. Olona toy ny olona rehetra ihany akia io a! Ndry koa dia kanosa be tsy. Dia tsy handeha izany ry fa hijanona eto? Aa ko! Andeha afandraso aloha haka an'ilay ambin-tsakafo ato aho. Tonga dia mandeha any nareo mandeha e! Eo indray ilay tendan-kanina ity. Lasa izay ka! Tonga dia mandehana e! Ny Haja Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Téléphone 0 38 65 740 00, 0 38 65 740 00 na ny 0 33 65 740 00, 0 33 65 740 00. E e mivarotra appareil diag ihany koa zahay a! Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa ny Antsirabe 7, 8, 9 mai, ho an'i Toliara 14, 15, 16 mai, ho an'i Fianarantsoa kosa 21, 22, 23 mai ho avy izao. Vaovao be! Ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Adam, fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fifanarahana tany amin'ny Villa Soa. Nosoratany ny Tsiaro. Ariva. Arivony, Oloravaka, Lila. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.